Oetsika mamaraparana ny fanadihadiana ho an'ny teto-toerana dia notontosaina teny amin'ny complexe sportif et culturel ny CNAPS teny Vidivorona nandritra ny 2 andro zany ny sabotsy sy ny alahady zany hoe ny farany herinandro teo ny andian'ny faha 21 amin'ny jeu corporatif d'Antananarivo azo lazaina ho fombiazana ny azon'ny mpikarakara ity hetsika ity satria dia orinasa sy fikambanana misy 3 be izao no nifaninana tao anatin'ireo taranja 7 napetraky ny mpikarakara lalovana arahana ao anatin'ity anko hoe manahoana ny fahazotoana reto mpiasa manao fanatanjahantena ao anatin'ny fikambanana sorinasa na azo an'izany hoe kianja manara-penitra zany ahafahana ny lalao sy nampiseho ny fahaizan'izy ireo ao amin'izany sehitry ny fanatanjahantena izany. Orinasa sy fikambanana misy 3 namaly ny antso ny mpikarakara ny jeu corporatif d'Antananarivo natao teny amin'ny complexe sportif et culturel ny CNAPS Vidivorona tamin'ity farany herinandro ity. Taorian'ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy nataon'ny sabotsy maraina tamin'ny valy dia samy niatrika ny fifantsanana avokoa. Ireo taranja 7 ny fananana dia ny baolina kitra ho an'olona 7, atletisme relais 4x100 mètres, basketball, volleyball mix, tennis, tsipy kanety be ary ny beloty. Samy nampiseho ny fahavononany avokoa moa ireo mpandray anjara taorian'ny fahitany ny hatsaran'ny toerana ny lalaovana. Maro tamin'ireto mpanao fanatanjahantena eny anivon'ny orinasa sy fikambanana ireto tokoa matsy ny mbola tsy nilalao tamina kianja raitra tahaka ny eny Vidivorona. Mampiavaka azy aloha ary anisan'ny mahafaly ireo mpandray anjara miisa 3 dia ny hatsaran'ny kianja ilalaovana satria dia azo lazaina fa kianja fanaovana match international adory ny ilalaovana na ny foot na ny tennis na ny basket moa dia misy gymnase ngeda be ny basket sy ny volley ny fanaovana ny pétanque misy fin de terrain pétanque ity ary mino marimarina fa raha hitan'ny fédération ny tsipy kanety be ny kianja ity dia tsy maintsy ho etiny atao ny championnat de Madagascar angamba satria tena tsara izy ary namboarina anaraka an'ireny mba maromaro ihany izay fedina tompon-daka eratan'ny kanety be zay fa hitake tsy mahamenatra ny zavatra vitan'ny CNAPS ary sorana indrindra ny CNAPS nahafotena satria mbola nanampy ihany izy ireo fitaovana misy eto sy ny fotodrafitrasa mba hifanaraka mba misy isaky misy eto zao ohatra dia misy vestira ame tsy azoko aminy dia mahafinaritra ny zavatra nataon'ny CNAPS. Azo lazaina ho fombiazana tanteraka araka izany no azon'ny mpikarakara nyity andian'ny faha 21 ny jeu corporatif d'Antananarivo ity. Iny fanadihadiana mahakasika ny ady totondry tany ivelany iny anko no etiko manakatona ny fandarana mahery amin'ity ariva ity ankasitrahana hatrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany na izany na tsy izany dia tsy hainy tsy hisaotra ireo namana niarana ny tontosan'ny fandarana teo ny namana Norbert Kotomalala niarana anao ny fanadihadiana tamin'ny tenanay teo ny namana Bosco Nakansary i Romain kosa nandrina ny sary isy feo Hervé no napita izany sary sy feo izany tany tokatrantsika tsirairay avy tany dia manome veloma amin'ny herin'ny tahaka izao indray.